De mbola faly miaraba sy manonona ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompontsika ao amin'ny tokantrano izay mandray azao afatra izao indray izahay. Ny pastera Mahery Razafindralambo no mbola mizara ny fahasoavana ho anao. Ny fanahy masin'i Jesosy Kristy anie anokatra ny masom-panahyntsika ka hitondra fahatakarana indray ny amin'ny zava-miafina ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay ianarantsika amin'ity androany ity. Androanyntsika dia iresaka misimisy kokoa hoe inonavy ireo zava-miseho amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy io. Miresaka fijinjana roa ny apôstôly Jaona ao amin'ny bokyn'ny Apokalipsy amin'io fotoana io. Alohan'ny resantsika an'ireo fijinjana roa amin'ny bokyn'ny Apokalipsy aloha dia andao jerentsika ireo fijinjana ny resahan'i Jesosy ao amin'ny bokyn'ny Matio satria tena mifampitoy ireo. Miresaka Jesosy Kristy eto ny fanoharana ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra, izany hoe mitantara ny azon'ny olona afaka hiditra sy afaka mahita ny fanjakan'Andriamanitra sy ny olona tsy mahazo miditra sy tsy mahazo mahita n'izany fanjakan'Andriamanitra izany. Ao amin'ny Matio toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny fahaefatra amin'ny roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby efapolo no ahitantsika an'izany. Fohy ny fotoanantsika ka tsy hahafahantsika mamaky an'izany eto, fa anjaranao ny mamaky azy, fa tonga dia fitiniko ilay tantaran'i Jesosy azy. Nisy lehilahy iray namboly tamin'ny tanimbary niaraka tamin'ny mpanompony. Rehefa avy namafy ny voatsara izy ireo ka natory, dia tonga ny fahavalo no namafy voatsiparifary dia lasa. Fa rehefa naniry ny vary ka teraka, dia naniry koa ny tsiparifary. Dia rehefa hitan'ny mpanompony izany avy eo, dia nanontanin'ny tompony izy hoe ahoana ny voatsara no nafafintsika nefa nisy tsiparifary naniry niaraka taminy? Dia namaly ny tompony hoe ny fahavalo no nanao an'izany. Namboly voatsiparifary tao izy fa tsy hitantsika mba hamitehany ny vokatra. Dia ao amin'ny andininy fafito amin'ny telopolo dia manazava n'io fanoharana io Jesosy Kristy rehefa avy nanontanin'ny mpianatra izy ny amin'ny heviny. Dia ino tsara fa hoy Jesosy manazava azy hoe ny mpamafy dia ny zanak'olona Jesosy Kristy io, ny tanimbary dia izao tontolo izao izay hamafazana ny teny, ny voatsara dia ny zanaky ny fanjakana nareo olom-boafidy izay hovonjena, ary ny tsiparifary dia ireo izay tsy handray ny filazantsara ka ho very. Voafitaky ny devoly ireo tsiparifary ireo, nareo ataon'ny apôstôly Paoly hoe voapetaky ny vy mamaya ny filazantsara hafa rehetra. Mbola ho hitantsika ao arianao daholo izany satria ny devoly no namafy azy ireo i Jesosy Kristy. Ny fararano dia ny fahataperan'izao tontolo izao dia ny fiavian'i Jesosy Kristy izany, ary ny mpijinja amin'ny fararano dia ny anjely. Ao amin'ny andininy fahaefapolo ny baiboly dia milaza izay anjony tsiparifary olay teny hoe ko tahaky ny anangonana ny tsiparifary sy androrona azy amin'ny afo, dia toy izany no atao amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Dia hoy ny mpanompony tamin'ny tompony tany hoe tianao va no anendahanay anongotra ny tsiparifary? Fa namaly ny tompony hoe tsia, fa ndrao raha manongotra ny tsiparifary ianareo dia ongotanareo miaraka aminy koa ny vary. Aoka ihany hiara-maniry izy roa ambara-piavin'ny fararano izay fiavian'i Jesosy Kristy ho isika teo. Ary amin'ny fararano dia holazaiko amin'ny mpinjinja hoe angony aloha ny tsiparifary ka ataovy amboarany mba hodorana, fa ny vary dia tao moany atsopotro. Ny mpijinja ho isika teo dia ny anjely. Ny tian' Jesosy ny lazaina teto dia milaza fa hoe rehefa tonga izy dia hodorana any amin'ny fandoroana ny tsiparifary, fa ny vary no hiditra any atsopotra. Dia hoy Jesosy milaza azy eo amin'ny andininy fa efapolo ka hatramin'ny fahatelo amby efapolo hoe ko tahaky ny anangonana ny tsiparifary sy androrona azy amin'ny afo, dia toy izany no atao amin'ny fahataperan'izao tontolo izao. Ny zanak'olona niraka ny anjeliny ary ireny dia anangona ka amoaka amin'ny fanjakany ny zavatra manafotohana rehetra mba amin'izay manao meloka. Dia anipy azy any amin'ny fandoroana lehibe mirehatra afo izy, any noho izy fitomaniana sy fikitroanify. Ary amin'izany ny marina dia amirapiratra tahaka ny masoandro any amin'ny fanjakany ny rainy. Dia mamarana ny teny Jesosy hoe izay manatsofina aoka izy iaino. Mino aho fa mbola tsy lalidalovany ianao fa maheno tsara n'izany tenin'Andriamanitra izany androany. Izany no azo ireo izay tsy mandray ny filazantsara toriana aminy fandoroana lehibe mirehatra afo ny teny teo no miandry azy. Misy teny mitovy amin'io mihitsy ndao vakitsika ao amin'ny Tesalônianina faharoa toko voalohany andinin'ny fahafito tapany faharoa manao hoe raha iseho Jesosy tompo avy any an-danitra ambamin'ny anjelin'ny heriny amin'ny afo midedadeda,
amaly zay tsy mahalala an'Andriamanitra sy izay tsy manaiky ny filazantsara an'i Jesosy tompontsika. Io filazantsara io ny zava-dehibe mila raisina sy ekena zany arak'ilay teny teo, ary averina foana fa any amin'ny faran'ny fandaharana aoriana ao isika manazava amin'ny atsipiriany zava-miafina rehetra momba n'izany atao hoe filazantsara zany, satria betsaka ny olona milaza miresaka an'izany hoe filazantsara filazantsara, fa tsy mbola mahalala tsara ny tena dikany. Arak'ireo tenyireo zany dia rehefa tonga Jesosy Kristy dia isika zay nanaiky sy ny orina tamin'izany filazantsara zany ka no hamasinina sy no hamarinina dia mirapiratra ao an-tranony iray, ary andray anjara amin'ny fanjakan'Andriamanitra izay ho atsangan'i Jesosy Kristy rehefa tonga izy, satria fanoharana ny amin'ny fidirana ny amin'izany nolazain'i Jesosy Kristy teo. Dia izay manatsofina aoka izy iaino ny tenin'i Jesosy teo, satria zava-dehibe tena iankina ny mandrakizay antsika ry havana izany zavatra lazaintsika izany, ary mila tena haintsika tsara amin'ny atsipiriany, satria efa hitantsika tany aloha fa tena efa tombotra ny fotoana, ary ho hitany masotsika rehetra izany zavatra iseho izany fa efa tena mandeha makany mihitsy tsika izao. Izao no ora farany. Io fijinjana amin'ny fararany lazain'i Jesosy Kristy io ihany no velabelarin'ny Jaona Apôstôly ao amin'ny Apokalipsy toko fa efatra ambin'ny folo andininy fa efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Hoy isika tany aloha hoe ny mpijinja dia ny anjely. Ndao ary jerentsika ny fijinjan'ny anjely an'ireo vokatr'ireo. Vakintsika aloha ny Apokalipsy toko fa efatra ambin'ny folo andininy fa efatra ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Ary indro nahita rahona fotsy aho, ary nisy tahaka ny zanak'olona nipetraka teo ambonin'ny rahona, izay ny satroka satroboninahitra volamena sady ny tana fitsinjana maranitra dia ny tanany. Ary nisy anjely iray koa nivoaka avy tao amin'ny tempoly, niantso tamin'ny feo mahery ka nanao tamin'ilay mipetraka teo ambonin'ny rahona hoe: ary soy ny fitsinjanao ka mitsinja, satria tonga ny andro fitsinjana, fa masaka dia masaka ny vokatry ny tany. Dia narosy n'ilay mipetraka teo ambonin'ny rahona tamin'ny tany ny fitsinjany ka voajinja ny tany. Miresaka ny Baiboly eto ny fijinjan'ny anjely ny vokatra. Ny vokatra resahany voalohany eto dia ny vokatry ny tany. Inona ny vokatry ny tany? Milaza n'ireo olom-boafito ampiakariny ireo amin'ny fiavian'i Jesosy Kristy, satria hoy isika tany amin'ilay Matio toko fa telo ambin'ny folo teo hoe: izao tontolo izao ny tanimbary Jesosy Kristy ny mpamafy ny teny ary ny voatsara, dia isika izay mandray ny teny filazantsara ny lazainy eto. Ny vokatry ny tany zany eto dia isika izay ho ampiakarina eny amin'ny habakabaka itsenany tompo rehefa tonga izy. Ny fijinjana manaraka dia ao amin'ny Apokalipsy toko fa efatra ambin'ny folo andininy fa fito ambin'ny folo: ary nisy anjely iray koa nivoaka avy tao amin'ny tempoly tany an-danitra, ary izy koa nanana fijinjana maranitra. Ary nisy anjely iray koa nivoaka avy teo amin'ny alitara, ary nanana fahefana tamin'ny afo izy. Ary izy niantso ilay nanana fijinjana maranitra tamin'ny feo mahery hoe: ary soy ny fijinjanao maranitra, ka angonony ny sapam-boaloboka eo amin'ny tany, fa masaka tsara ny voalobona. Io indray dia fijinjana faharoa izay hijinjan'ny anjely ireo sapam-boaloboka eo amin'ny tany. Milaza indray io ny tsiparifary izay lazain'i Jesosy Kristy ao amin'ny Matio toko fa telo ambin'ny folo nylazaintsika teo aloha. Ny sapam-boaloboka izany dia ny tsiparifary. Dia hoy ny tohiany teny eo amin'ny andininy fasivy ambin'ny folo sy ny faharoapolo teo hoe: ary naroso n'ilay anjely tamin'ny tany ny fijinjana, dia nangony ny voaloboky ny tany, ka nazerany tao amin'ny famihazana lehibe, dia ny fahatezeran'Andriamanitra. Hitantsika fa tsy nataony any an-danitra reto sapam-boaloboka reto, fa natsipony any amin'ny famihazana lehibe, dia ny fahatezeran'Andriamanitra. Mila tadidintsika kely io teny io hoe famihazana lehibe dia ny fahatezeran'Andriamanitra, fa ilaintsika io aorianao. Ndininy faharoapolo: ary voahitsaka teny ivelan'ny tanàna ny famihazana. Miresaka ny tanànany Jerosalema ny Baiboly eto: ary avy teo amin'ny famihazana dia nisy raha nandifotra hatrany amin'ny lambo rito tsovaly ka lasa hatrany amin'ny eninjato ambin'ny arivo sy tady io. Miresaka ny Baiboly eto ny adin'ny Armagedona izay efa hitantsika tany amin'ny lesona tany aloha hoe ady ataony miaramilan'izao tontolo izao izay tarihan'ilay governement mondiala hiady amin'ny Israely. Ary amin'ny farany hoe ady io isika no fiavian'i Jesosy Kristy aka ny olom-boafidy sy anafitra ny Israely amin'izany ady izany, ary hitsangana eo an-tendrombohitra Olivy izy avy eo ka hitodika indray amin'ny Israely. Dia eo amin'io fotoana fiavian'ny tompo io ny miaramilan'ny governement mondiala rehetra izay anafika ny Israely amin'izany,
dia ho atsipy amin'io famiazana lehibe io. Aiza no misy an'ilay famiazana lehibe ivelan'ny tanànan'i Jerosalema ho niteny teo. Misy sa atao hoe Megidon, 50 sy 100 kilometatra ho avaratr'i Jerosalema ao, atao amin'ny teny frantsay koa hoe San Cedron na San Carnage filaza azy daholo zany. Eo no hanomboka ny ady, de mazava ho azy fa hitakemitra mandritra ny 50 sy 100 kilometatra eo ny miaramilan'ny Israely, satria ny miaramilan'izao tontolo izao sy ny miaramilan'ny firenena mikambana no iady aminy, de mazava ho azy fa ho resy izy. Hembotra mandra-patonga ao Jerosalema ny miaramilan'ny Israely, ka amin'ny fotoana tsy hisy antenaina intsony iny izy no atsiaro ireo Jiosy zay mahayny baiboly hoe raha marina tokoa ny soratra masina dia eto ny mesia no tonga. Fa tena izany tokoa no hitranga, hivoaka eny amin'ny raha ho an'ny lanitra Jesosy Kristy amin'ny heriny lehibe, ka hiady amin'ireo miaramilan'izao tontolo izao ireo ary anipy an'ireo any amin'ny famihazana lehibe. Dia ilay samy ara-magedona zany, izay samy ainga ao amin'ny samy Megidon mandra-pahatonga ao Jerosalema, izay mirefy 50 sy 100 kilometatra eo eo isika teo. Ndao mbola diniantsika ny fitantaran'ny apôstôly Jaona azy ao amin'ny Apokalipsy 5:10. Rehefa mipotra amin'ny heriny sy ny voninahiny lehibe Jesosy Kristy, dia ovana ao amin'iray mpimaso hiakatra eny amin'ny habakabaka ireo olom-boafidy itsena azy. Dia hoy ny teny ao amin'ny Apokalipsy 5:19 hoe: dia nahare feo tahaka ny any ny vahoaka betsaka sy tahaka ny forondroan'ny ranobe ary tahaka ny fikotroky ny kotrokorana mafy, nanao hoe: aleloya, fa ny tompoandriamanitsika dia ny tsitony ho mpanjaka, aoka isika hifaly sy ho ravoravo ka anome voninahitra azy, fa tonga ny fampakaram-badiny zanak'ondry ka efa niomana ny vadiny. Milaza antsika ampiakarina io satria ny baiboly dia milaza fa isika ny vady ara-panahin'Andriamanitra, ara-panahin' Jesosy Kristy. Hoy Paoly ao amin'ny Korintianina 5:10 hoe: fa nataoko fofombadi ny lehilahy iray ianareo mba hatolotra tahaka ny verijinina madio an'i Kristy. Dia eo amin'ny fotoana io no ampiakarina antsika ary andrava ny fanjakan'olombelona rehetra nisy hatramin'izay Jesosy Kristy, ka ametraka ny fanjakany arivo taona eto aloha izy, ary iara-njaka aminy amin'izany fanjakany izany ireo vady ny ara-panahy ireo. Dia izaho sy anao izay namaikina andray ny filazantsara nytoriana tamin'izany. Hoy ny Apokalipsy 5:50 milaza azy hoe: ary efa natao fanjakana sy mpisorona ho an'Andriamanitra ireo ary manjaka ambonin'ny tany izy. Hitanao, hiara-njaka aminy isika izay ho ampakarina arakaraka ny fanompoana izay nataontsika tety, arakaraka ny fanompoana hoe ao, satria Lioka 5:13 ka hatramin'ny 20:20 dia laza Jesosy Kristy rehefa nanao fanoharana ny amin'ny Frantsa, izay milaza ny fanompoana ataontsika fa omena njaka amin'ny tanàna araka ny ampitombontsika ny Frantsa izay omena antsika isika. Tsy ho voavakintsika io noho ny fotoana fohy fa ianao no mamaky azy. Dia raha miverina amin'ilay Apokalipsy 5:10 teo isika, dia hoy ny 7:7 hoe: aoka isika hifaly sy ho ravoravo ka hanome voninahitra azy, fa tonga ny fampakaram-badiny zanak'ondry ka efa niomana ny vadiny. Ary nasaina ny tafo rongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka izy, fa izany rongony fotsy madinika izany dia niasa marina ataon'ny olona masina. Eo ny fotoana tena mahafinaritra indrindra ho an'ireo olom-boafidy izay tafakatra, satria avy nandalo fotoana sarotra sy mafy ny fiangonana noho ny fanenjehana nataon'ny havany, nataon'ny gouvernement mondial. Tsy nahazo ny vidy, tsy nahazo ny varotra, tsy netiny akohaka na tamin'ny fomba hoana na tamin'ny fomba hoana izy, na mety ny vonoana mihitsy aza sy nampijaliana. Ka fotoana tena mahafinaritra io ao, satria nandresy izany izy eto ka amirapiratra mandrakizay manomboka eo miaraka amin'ny Tompo. Dia hoy ny teny teo hoe: nasaina ny tafo rongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka izy, fa izany rongony fotsy madinika izany dia niasa marina ataon'ny olona masina. Io dia milaza ny fitafiana nomena ireo olom-boafidy ireo rehefa nandray sy niorina tamin'ny filazantsara fanonjena azy izy. Dia nitafiana n'io akanjo rongony fotsy madinika madio fotsy mangatsakatsaka io, izay endriky ny fahamarinana sy fahamasinana madinika indrindra ataon'izy ireo.
nandresy tafakatra izy ireo satria nahavita ny azona sy ny tafy mandrakarivany zany akanjo ny fahamarinana sy fahamasinana madinika indrindra zany. Isika tokoa mantsy riavana raha teo any an-danitra dia tsy maintsy miala amin'ny ratsy rehetra izay fanao dia ny mbola ety, ary nomeny hery isika tamin'ny alalan'ny fanahy masina izay noraisintsika mba ahavitantsika an'izany tsy hamitantsika intsony ny tenina fahamarinana sy fahamasinana faran'izay madinika indrindra. Miala amin'ny endrika lainga rehetra, ny karazana fitapitaka rehetra, ny risirisy sy ny tsy fahamarinana rehetra hatramin'izay farany madinika indrindra. Ny fitsangatsangana sy ny karazana fanompotsampy rehetra dia efa tsy resahantsika intsony satria efa tena fady indrindra ireny, fahotana vaventy be ireny. Fatakiana hahatanteraka fahamarinana sy fahamasinana faran'izay madinika indrindra isika. Jesosy Kristy dia nilaza hoe midira mivavahady ety ianareo fa lehibe mivavahady ary malalaka ny lalana izay makany amin'ny fahaverezana ka maro no miditra any, fa ety ny vavahady ary tery ny lalana izay makany amin'ny fiainana ka vitsy ny mahita azy. Matio toko fahafito andinin'ny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaefatra ambin'ny folo izany. Misese hiditra amin'ny varavarana ety ianareo, fa hoy izaho aminareo, maro no mitady hiditra fa tsy ho afaka. Hoy Lioka toko fahatelo ambin'ny folo andinin'ny fahaefatra amin'ny roapolo. Ny fanahy masina izay Andriamanitra ao anatintsika no hahatanterahantsika an'izany, ary tsy isika no manao an'izany fa izy ilay velona ao anatintsika. Hoy ny asan'ny apôstôly toko voalohany andinin'ny fahavalo hoe fa azoery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo ary ho vavy olombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jodisy Samaria ary hatranyny varany tany. Masina loatra tokoa mantsy ny lanitra ry havana ka tsy hidiran'ny ota, tsy misy mpanota amin'ny lala ota tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, fa mpanota amin'ny bebaka efa niala tamin'ny otany ka mandeha amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinana madinika indrindra dia ny mbola ety an-tany no tafiditra any. Ka raha hoy ianao hoe tsy ho vitako izany, dia hoy aho aminao hoe za koa mba tsy navita an'izany fa iny. Fa rehefa nandray ny heri ny filazantsara sy ny fitiavana avy any amin'ny fanahy masina aho dia mahatanteraka an'izany atao amin'ny fiainako amin'izay. Iverina amin'ilay fiavian'i Jesosy Kristy teo sika. Nirongony fotsy madinika izay hitan'ny apôstôly Jaona ny tafitsika eny amin'ny raha ho any lanitra izany dia milaza ny fahamarinan'i Jesosy Kristy izay tafitsika satria efa no hamasinina sy no hamarinina tamin'ny anarany, tamin'ny rahany sy tamin'ny fanahiny isika mba ho tonga vady ny ara-panahy mandrakizay rehefa nandray sy ny orina tamin'izany filazantsara famonjenantsika izany. Dia hoy ny apôkalipsy toko fahasivy ambin'ny folo andinin'ny fahasivy hoe soraty sambatra izay natsona ho amin'ny fanasana fampakaram-badiny zanak'ondro ny teny. Efa natsony sika izao amin'ny alalan'ny teny rehetra izay atao aminao amin'izao fampianarana izao. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe amaly ny antso tokoa ve ianao sa anao hoe avelao ihany ah amin'izao? Tiany Jesosy Kristy ho vonjena daholo ny olona rehetra saingy manana safidiny ny olona hoe amaly ny antson'Andriamanitra ve? Anaiky andray ny heri ny filazantsara famonjena ve? Safidintsika izay tsy azo nizaniza hidirany izany na Jesosy Kristy aza dia manaja malalaka izany safidintsika izany. Dia mitoy ao amin'ny andinin'ny faraika ambin'ny folo ao amin'ilay apôkalipsy toko fahasivy ambin'ny folo teo ihany sika. Ary nahita ny lanitra voasokatra ka indro nisy soavaly fotsy, ary izay nitaingina azy dia atao hoe mahatoky sy marina, ary amin'ny fahamarinana no hitsarany sy adiny, ary ny masony dia lehilafo, ary tamin'ny lohany nisy diadema maro, ary izy manana anarana voasoratra izay tsy misy mahalala afa-tsy ny tenany ihany, ary miakanjo akanjo voafafy ra izy, ary ny anarany atao hoe ny tenin'Andriamanitra. Ry havana malala, mba azonao an-tsaina ve izany zavatra hitranga mahafinaritra izany hoe hisokatra ny lanitra dia tsy hitantsika izy hatr'izay nivavahantsika tamin'izay, fa tonga ny fotoana eto ahita azy amin'izay zasa ianao miaraka amin'ny famirapiratany tsy manam-paharoa sy ny heriny lehibe. Hitaingin-tsoavaly fotsy izy ary zasa ianao variana hijery azy sy anaraka azy avatoriana. Hiverina izy hitsarany tsy fahamarinana rehetra, iady amin'ireo mpanohatra ny tenin'Andriamanitra sy izay tsy nanaiky azy ho mpamorona nyity izao tontolo izao ity. Ny hoe ny masony toy ny lehilafo dia milaza ny mahaandriamanitra omniprésent azy, izany hoe manerana, mahita ny toerana rehetra, manerana ny fotoana rehetra,
hitany masony daholo ny tsy fahamarinana rehetra sy ny tsy fahamasinana rehetra nataotsika, na oviana na oviana, na taiza na taiza, ka tonga eto ny fotoana hitsarany an'izany amin'izay, ka hanipazany sy hanitsakitsahany an'izay tsy mendrika ho any amin'ny famihazana lehibe dia ny fahatezeran'andriamanitra ho Ara-Makedôny izany. Ny hoe nisy diadema maro tamin'ny lohany dia azo antoka fa ny satroboninahitra izay nomena antsika, izay hitantsika fa tsy mendrika antsika izany, fa izy nomendrika azy dia nomentsika azy daholo izany. Misy teny mantsy milaza mitovy amin'izany koa amin'ny Apokalipsy 2:10, manao hoe: dia niankohaka teo amin'izay nipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana ny loholona 24 ka nivavaka amin'izay velona mandrakizay mandrakizay, dia nanipy ny satroboninahitra eo anoloan'ny seza fiandrianana ka nanao hoe: ianao ny tomponay sy Andriamanitray no mendrika handray ny voninahitra sy ny aja ary ny hery, fa ianao no nahary ny zavatra rehetra ary noho ny sitraponao no nahanisy sy nahary azy. Nahoana no atao hoe ny tenin'Andriamanitra no anarany? Dia satria ho ny Jaona 1:1 tany voalohany teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Dia ao amin'ny 4:14 dia hoy ny teny hoe: ary ny teny dia tonga nofoka nonona tamintsika ary hitanay ny voninahiny, dia voninahitra mendrika ho an'ilay tokana avy amin'ny ray sady feny fahasoavana sy fahamarinana. Milaza io teny io fa izy ny teny, ary izany teny izany no Andriamanitra, Andriamanitra niseho tamin'ny nofo. Milaza io fa izy ilay Andriamanitra, ilay fahagolana anao izao rehetra izao tamin'ny teniny. Nidina ny tafy nofo izy mba hatanteraka ny filazantsara famonjena ho alatsadramba hahavitany famonjena antsika, ka izay mandray sy miorina amin'izany filazantsara izany ihany no vovonjena rehefa tonga izy. Dia milaza ny tenin'Andriamanitra eto hoe: ary ny anarany dia atao hoe ny tenin'Andriamanitra. Fa ny mbola tena mahafinaritra dia hoy ahteo hoe isika kosa hanaraka azy avy atoriana. Hoy ny Apokalipsy 5:14 hoe: ary ny antokony miaramila any an-danitra dia nanaraka azy, samy nitaingina soavaly fotsy sy ny akanjo rongony madinika sady fotsy no madio. Hitanao fa izaho sy ianao izay efa niresahantsika teo aloha teo io hoe ny akanjo rongony fotsy madinika. Rehefa avy nakarina itsena azy teny amin'ny habakabaka isika dia nahatanteraka ny fetin'ny fampiakarana ho eny amin'ny rao any lanitra, ary hidina indray avy eo hanaraka azy avy atoriana ary hiarahidina aminy ao amin'ny tendrombohitr'i Oliva. Hiady amin'ny miaramilan'ny gouvernement mondial ao Ara-Makedôny izy, fa isika mijery manaraka azy fotsiny, spectateur avy atoriana. Efa vita ny adintsika rehetra, any Jesosy Kristy indray izao ny ady, fa isika senao angina fotsiny. Dia manony 5:15 hoe: ary misy sabatra maranitra mivoaka amin'ny vavany mba hamelezan'ny firenena, ary izy no manitsaka ny famihazana ny divain'ny fahatezeran'Andriamanitra tsy toa. Mila fantatsika fa ho tonga hamely ny firenena rehetra Jesosy Kristy rehefa tonga izy araka io teny io. Nanao ny sitrapony mantsy sy izay tiany atao ny olombelona teto ambonin'ny tany hatramin'izay ka hatramin'izao. Efa mihoatra lavitra noho ny faharatsiana tao Sodoma sy Gomora ny faharatsiana amin'izao, fankatoavana ny fanalanjaza faratampony, fanambadiany lasy ny lahy, fanambadiany ny vavy sy ny vavy, ary efa ampidirina ikenao am-piangonana mihitsy izany ankehitriny. Ny famonoan'olona amin'ny ady rehetra etsy sy aroa, amin'ny aretina aparitaka etsy sy aroa, ny famitahana ny vahoaka ataon'ny mpitondra firenena rehetra, tonga eo amin'ny toerana tena tsy hitiavan'Andriamanitra azy tsony ny olona ankehitriny. Ka ho avy izy hitsara ny firenena rehetra amin'ny temby ary hametraka ny fanjakany, dia ny tena fiadanana sy fahamarinana ary fahamasinana marina sy tanteraka. Milaza ny Baiboly fa efa feno ny faharatsin'ny olombelona ny kapoaka ny fahatezeran'Andriamanitra ankehitriny. Mila fantatsika fa milaza matetika ny famihazana lehibe dia ny fahatezeran'Andriamanitra ny Baiboly. Milaza izany ny Apokalipsy 5:15, dia miverina izany ao amin'ny fitsinjana roa ao amin'ny Apokalipsy 5:15. Ao amin'ny Apokalipsy 9:6 sy ny 7:10 dia milaza ny Apokalipsy 5:13 fa miakanjo akanjo voafafy ra izy. Nahoana no voafafy ra ny akanjon'i Jesosy?
satria anitsaka ireo firenena rehetra amin'ny temby izy ka teo amin'ny famihazana dia nisy raha nandifotra hatrany amin'ny lamby rito soavaly ka lasa hatrany amin'ny eninjato amby arivo sy tadio ny teny azonao sary an-tsaina ve zany hoe 5.7 kilometatra no alavan'io sa io ary feno raha hatrany amin'ny avon'ny lamby rito soavaly zany efa nyresantsika tany amin'ny fijinjanana tao an'ny Matio toko fa 3:10 na ao amin'ny bokin'ny apokalipsy voatanisa teo fa ireo rehetra nataon'i Jesosy Kristy hoe tsy nandray ny filazantsara sy ireo rehetra nanaiky nandray ny mariky ny bibi dia sy izay ny akohaka tamin'ilay fanjakana tokana izay hitsangana eo sy ireo rehetra tsy tafakatra amin'ny rahona hitsena azy noho ny kitoto ara-panahy amin'io fotoana io dia ho atsipy ho any amin'izany famihazana lehibe izany izay fahatezeran'andriamanitra atsipy any daholo. Dia raha toizantsika vakina ny 7:17 sy ny 8:18 amin'ny apokalipsy toko fa 5:10 io dia hoy ny teny hoe ary hitako fa indro nisy anjely anankiraiky io nitsangana teo amin'ny masoandro ary niantso tamin'ny feo mahery izy ka nanao tamin'ny voromanidina rehetra teo afovoan'ny habakabaka hoe avy ka miangona ho amin'ny fanasana lehibe an'andriamanitra mba hinananareo ny nofony fehrivo sy ny nofony mahery sy ny nofony soavaly ambany izay mitaingina azy ary ny nofon'ny olona rehetra na andevo na ny tsy andevo na kely na ny lehibe. Eto tsika dia mila mijery amin'ny fijerin'andriamanitra fa tsy fijerin'olombelona ry havana. Tamin'ny andro noa dia safotrano ny nanasaforan'ny olona teto amin'ity izao tontolo izao ity na ny kely na ny lehibe noho ny fahafenoan'ny kapoaka ny fahatezerany. Tamin'ny andro ny Lota dia afo mandoro avy any an-danitra nandoron'ny olona rehetra tao Sodoma sy Gomoro na ny kely na ny lehibe noho ny fahafenoan'ny kapoaka ny fahatezerany. Fa amin'ity fiaviany ity dia sabatra mivoaka amin'ny vavany sy temby indray no amihazan'ny olona eto amin'izao tontolo izao dia ny miaramilan'ny governement mondiala sy ireo nolazain'ny baiboly hoe sapamboloboka voalazantsika tamin'ny fijinjana roa teo aloha teo dia izay tsy nandray ny filazantsara izany. Dia hiantso ny voromanidina rehetra izy avy eo hihinana ny nofon'ireo rehetraireo na ny kely na ny lehibe satria hoy ny 20:20 avy eo manao hoe ary avy teo amin'ny famihazana dia nisy raha nandifotra hatrany amin'ny lamby rito soavaly ka lasa hatrany amin'ny 9 sy tadio. Mety hiteny ianao hoe liandrahabe izany ilay andriamanitra fitiavana ve no anao izany? Tsotra ny valy ny riavana. Raha voasoratra izany ka nataony tamin'ny andron'ny Noa dia voasoratra izany ka nataony tamin'ny andron'ny Lota tao Sodoma sy Gomoro. Ary malahelo aho milaza aminao fa ireo voasoratra novakintsika teo ireo izany ka tsy maintsy ho ataony ary ho hitany masontsika rehetra izany. Nahoana? Satria ho ny tenin'andriamanitra hoe tsy hisy tsy ho tanteraka ny teny rehetra ataon'andriamanitra. Lioka toko voalohany 7:30. Averiko foana fa tsy natao fampitahorana anao no antony ampianarako anao an'izany androany na dia mampitahotra aza ny filazako azy ary tsy afaka ho amboamboarina ny fanambarana ny zavatra voasoratra ary tsy azo afenipenina koa satria hoe mampatahotra. Fa raha nomena anay ny alalan'izany zavatra izany androany dia hoeloko ao anay kosa raha tsy mampafantatra anao an'izany teny miloa izay satria tsy maintsy tanteraka foana izany ry havana satria tenin'andriamanitra izany. Tapitra sady indray ny fotoanantsika androany amaranantsika azy dia ny apokalipsy 20:3 rehefa tafapetraka ho tompony tompo sy mpanjaka ny mpanjaka Jesosy Kristy dia hoy ny teny hoe dia nisambotra ilay dragona izy dia ilay mena ranahela ny devoly sy satana izany ka namatotra azy ary fotoana dia nanipy azy ho amin'ny lavaka tsy hita nono ka nanidy izany dia nanisy tombo-kasety eo amboniny mba tsy hamitahan'ny firenena maro intsony mandra-pahatapitry ny arivotaona. Izany no ahazon'ny devoly amin'io fotoana io atsipy any amin'ny lavaka tsy hitanono izy mba tsy hamitahan'ny firenena maro intsony no teny teo. Mizava mitranga amin'izao fotoana izao mantsy ry havana dia voafitaky ny devoly ny firenena rehetra, voafitaka amin'ny fandrosoana sy ny fahatsaran'ny teknôlôjia, voafitaky ny devoly amin'ny fampianaran-diso be dehibe amin'izao andro faran'izao ary tena minoso manaraka azy daholo izao tontolo izao sy akohaka eo aminy efa hitantsika tany aloha izany hoy ny apokalipsy 3:18 hoe ary ankohaka eo anoloany ny devoly io ny olona rehetra monina ambonin'ny tany
de izay tsy manana ny anarany voasoratra eo amin'ny bokyny fiainany zanak'ondry, ary raha tsy manaraka n'izany zavatra inon'ny olona rehetra zany ianao de ianao indray ny lazaina fa diso lalana, lazaina fa sekta. Fa milaza aminao ny lesina androany fa mila olona tena samy verina amin'ny tena fahamarinana ara-baiboly andriamanitra amin'izao andro faran'izao, samy joro amin'ny tena fahamasinana sy amin'ny tena fahamarina ny tenin'andriamanitra. Izao ny fotoana fidirana sy fomanana ary fiambenana ry havana, satria tsy mora ny miomana, ary matoa jesosy tsy nilaza ny andro sy ny ora dia ny mba iomanantsika miloha, mba tsy ho tonga amin'izany hoe ho lavina ianao satria tsy tafahomana, ka mba tsy ho tara loatra. Dia hoy izahay hoe aza petraka amin'ny toerana tsy azo antoka tahaka ny manao loto ny fanahinao hoe tsy fantatra mazava izay efa rany fa ny tenin'andriamanitra tsy maintsy tanteraka, ary aza miandry varavarana mihidy vo andondona fa izao ny fotoana fiomanana, izao ny fotoana fiambenana. Amin'ny manaraka indray ntsika dia hianatra zavatra hafa tena mbola alinanao ny amin'ny zava-miafa ny tenin'andriamanitra. Aza vela isy anakana anao tsy hahitan'izany, ary amin'ny manaraka indray ny fotoanantsika. Veloma tompoko.